Jesosy Tompo tamin'ny alina izay namadihana Azy. Rehefa nandray ny mofo Izy dia niraisiny ny mofo dia hoy Izy hoe, Ity ny tenako izay vakiana ho anareo. Izao no ataovy hozy Izy ho fahatsiarovana Ahy. Miangavy anao Aho, vakio ny mofo dia misaora Azy amin'ny fonao manontolo. Tahaka izany koa, nandray ny kapoaka Jesosy, dia hoy Izy hoe, Ity ny rà ny fanekena vaovao sady mandrakizay, izay nalatsako anareo ho famelan-keloka. Ka na oviana na oviana nareo mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara ny nahafatesan'i Jesosy mandra-pihaviny. Hampakatra antsika indray ao Aminy. Izy nanome teny fampiononana antsika hoe, Aza malahelo ny fonareo. Minoa an'Andriamanitra dia minoa Ahy koa. Ao an-tranon'ny Raiko misy fitoerana maro, raha tsy izany dia nilaza taminareo fa handeha hamboatra fitoerana ho anareo ka hiverina haka anareo indray ho any Amiko. Dia ho any amin'izay toerako ny hitoeranareo koa. Misaora Azy. Izy no ilay fanekena mandrakizay ho antsika. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalany. Izy no tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Izy ilay Izaho izay Izy, Tompon'ny fiainana, Tompon'ny fahariana, antom-pisian'izao rehetra izao. Sokafy ny fonao dia misaora Azy amin'ny fonao manontolo. Mankasitraka Jesosy. Mankasitraka ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka ny amin'ny teninao. Mankasitraka ny amin'ny fitondranao. Misaotra Tompo fa tia anay Ianao. Amen dia amen. Mazoa toerana vetivety a. Ho amin'ny filazan-draharaha aorianan'izay dia aza mbola misy mihetsika fa hiara-hivavaka isika mianakavy tompoko. Aleloia! Aleloia! Tonga ny fotoantsika hanaovantsika filazana sy hanatazana ny fanahy.